Rehefa koa malala amin'ny tompo dia mbola faly miaraba antsika rehetra indray ny tenako amin'izao fotoana izao. Inona indray no tiany tompo tenena amintsika androany ry havako malala? Inona indray no apinga vatsy omeny antsika, endintsika miatrika ny fiainantsika mihitsy ry havako? Dia te hampatsiahy izy ny amin'ny hoe Ampiasao ny fahefana izay efa nomeny ho an'ny mino azy. Hariva afaka ry havako malala. Mankasitraka anao izahay, ry Jesoa Kristy zokinay malala. Mankasitraka anao izahay ny amin'ny fitiavanao anay no antony hitenenanao aminay. Mankasitraka indrindra ry Jesoa mpanjaka, satria te hampatsiaro indray ianao ny amin'ny anananay fahefana tokony ampiasainay hanoeranay ny asany ratsy. Dia misaotra tompo malala ny amin'izany. Dia mitenena indray ara tompo amin'ny vavan'ny mpanomponao fa voninkenanao izahay. Dia amin'ny anaran'ny Soanao no anaovanay izany vavaka izany. Misaotra ry Kristy mpanjaka. Amen. Nampatsiarovon'ny tompo ry havako malala ny momba ny fampiasana ny fahefana natolotry ny tompo. Famantarana ho an'ny mino izany ho izy ao amin'ny marka 16 andin'ny 17. Dia nge jerentsika ny marka 16 andin'ny 17. Fakitsika miaraka izany raha sitraka roa ry havako amin'ny anaran'i Jesoa. 16 andin'ny 17. Ary izao no famantarana no azafady havako. Ary izao famantarana izao no anaraka izay mino, amoaka dia mony amin'ny anarako izy. Ry havako malala, mandrakariva isika dia affronter amina zavatra maro. Mandrakariva isika dia miatrika toy ny hoe misy ady na ady ngeza be io na ady kely, dia tadidio fa ny devoly no miasa mandrakariva mba hahatonga ny fiainantsika tsy hilamina, hampikorotana izany. Nefa ny tompo manambara amin'ny Jaona 1:7, Jaona 1:7 azafady. Ny zanak'Andriamanitra dia tonga handrava ny asan'ny devoly. Ny zanak'Andriamanitra tonga mba handrava ny asan'ny devoly. Ary izay mino araka ny tenin'ny tompo, izay asa nataon'ny tompo no ataon'ny mino ihany koa. Isika ry havako malala tsy mitolona amin'ny nofo aman-drà fa mifanaratsy any amin'ny rivotra. Isika ry havako malala tsy mitolona amin'ny nofo aman-drà fa mifanaratsy amin'ny rivotra. Efesiana 2:12. Izany hoe izay rehetra mety mampikorotana ny fiainantsika dia tadidio izany fa asan'ny devoly avokoa ny fanahy ratsy any amin'ny rivotra no mahatonga izany. Ka noho izany mandrakariva ry havako malala, ampiasao ny fahefana mandroaka ny asany ratsy. Marka 16:17 izy teo ry havako. Fahefana namen'ny tompo ny mpianatra ihany koa izany dia omeny an'ny mino. Rehefa misy taona mandeha any an-dalana ianao ka mahatsapa ianao tao ohatry ny tady hisy izany, ohatry ny tady ho tendu izany, atmosfera izany, na ao an-tokantrano izany, na any am-piasana izany, na any am-pianarana izany, na any an-dalana izany, roay aingana ny asan'ny devoly sy ny satana, fa izy no mamafy izany ry havako malala. Aza endrasana hisy vao ho tonga saina hoe ay, tena devoly miasa ny devoly. Tsy, aza vela hiasa izy. Toero izy, hoy ny eo amin'ny Petera 1:5-7. Toero izy ry havako malala. Ananantsika izany fahefana izany. Aza vela
efa hangalatra ny fiadananao ny devoly satana. Ary aza mihevitra isika fa natao ampiandry ihany izany, na natao an'ireny mpanompon'Andriamanitra lehibe toy ny mpitandrina sy ny sisa. Ahoana ozy ny tompo? Famantarana ho an'ny mino izany. Koa Ampiasao ry havako, androany arany efa fantatsika izany ny lakile ananantsika mba tsy amelantsika ny devoly satana andravarava, amodipotika, amafy tsy fiadanana, amafy ady, dia vao mahitsapa itsika hoe tady hafahafa izany, tady hikorotana izany toe-javatra izany, tady ho tendu izany, roa iaingana izy. Roa iaingana izy ry havako malala, fa fahefana namen'ny tompo izany, mandroaka ny asany ratsy, mamoaka demonio izy. Aza mieritreritra koa isika fa ho an'ireny olona izay efa tena hoe demoniaka ireny ihany vao androaka isika. Tsy ry havako, amin'ny situation rehetrarehetra andavanandrom-piainantsika, roay ny ratsy. Aza velana fahefana eo amin'ny fiainantsika izy, roay izy. Fa ny tompo nanolotra antsika izany fahefana izany. Ny anton'izany ry havako malala natonga ny tompo ny teny amiko hoe zarao izany Rica. Zarao izany ao amin'ny malalako isan'andro izy tokony hanana izany fahatsiarovana ny androky ny asany ratsy izany. Fa tena miteny amintsika ny tenako ry havako malala, fa efa tena hitako isan'andro amin'ny fiainako izany, rehefa misy zavatra toa tsapako hoe tady hafahafa mandroaka aingana ny asany ratsy, dia avy eo tena milamina, tena miteny antsika ry havako, andramika izao fa tsara Jehova, tsy izao fa ny tompo ao anatiko ary ao anatinao ihany koa. Mandrakariva isika dia miteny hoe sambatra ahoana ny ananako izany finona tahaka izany ry havako malala. Efa fampianarana ataoko teto ihany koa izany, tsy ny tenako ry havako, ary tsy ireny amin'ny tenako fa vovoka sy lavenina bitika, fa ny tompo izay miasa atao anatiko izany. Ary omeny antsika ihany koa izany, ary mbola averin'ny tompo ihany ireny anie ry havako izay navita fahagagana maro hoe olona tahaka asika ihany nofo amandra fa ahoana ny finoana nafany manatanteraka zava-dehibe aza rain'ny tompo amintsika izany finoana nananan'ny olo-masina izany. Androany ara, aza vela mihitsy ny fiainanao ho feno fampitehana na faharavana, na misy discordance, na misy adiady na avela antsika ny fanahan-dratsy aza, tsy toero izy, roay izy. Ary manana koa ilay fahazarana ny amin'ny hoe enivoako ianao ry satana, miteny an'izany, enivoako ianao ry satana. Raha misy zavatra alefa ny devoly satana amin'ny fisainantsika atao enivoako ianao ry satana. Izay nge nataon'ny tompo ry havako malala izay no nambarany tamin'ny Petera izay nisainany an'ny olona, dia hoy ny tompo enivoako ianao ry satana. Matoky ara ry havako malala, matoky ara fa tsy hanana ny ratsy, fa hifanaintsony ny tontolo andronao, tsy avelanao ho potehany ratsy, tsy avelanao hiasa izy, fa tonga dia toero roay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. An'Andriamanitra rerian'ny voninahitra ho amintsika kosa ny fiadanany ry havako malala. Ninona situation na amin'ny alina ary rehefa mahatsapy ianao tady iorooro roay ny ratsy avy amin'ny avokoa izany, tsisy avy amin'ny tsara, tsisy avy amin'ny asan'Andriamanitra ry havako malala, tsisy avy amin'ny tompo izay rehetra mety hoe orooro sy tebiteby izany, fa asan-dratsy izany roay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran-dray sy ny zanakary ny fanahy masina. Amen.